Misy olona nandefa message aminakahy tamaly nanontany avis-nakahy hoe aiza tsara hozy izy miaraka amin'olo manam-bola fa miantoka financement-nao nefa tsy mi-respecte anao sa miaraka amin'olo pauvre mijaly mi-respecte anao. Aiza hozy izy tsara. Nanontany avis-nakahy izy. Dia niany zany valiko izy amin'ny avis-nakahy fa tsy haiko amin'ny avis-tsika jiaby ato, antsika samy amin'ny avis-nazy, samy amin'ny choix-nazy basy. Nenakahy aloha teneniko dia nenareo afaka teneninareo amin'ny commentaire hoe hiaraka amin'olo mpanam-bola nefa tsy mi-respecte anao sa hiaraka amin'olo pauvre mi-respecte anao. Bon, karaha ty korana. Raha aminakahy manokana dia aleoko za miaraka amin'olo pauvre. Pauvre izy mais za mahazo fitiavana aminazy, izy tena mitia anakahy, mi-respecte anakahy amin'ny fitiavana. Toy izay hiaraka amin'olo anao misy vola, olo manam-bola izy miantoka anao karaha ty karaha ty nefa natao fitiavana tsy azo aminao. Amin'ny antsika manaingy, natao tsy manaingy fa natao lehilahy antsika ty mila fitiavana. Raha ty tsy vitan'ny kivolavola hoe ah volanao mahazo raha ty volavola non! Koa anao tsisy fitiavana anao mi-souffre koa anao tsy tian'olo tsisy olo mitia tsy amen'olo fitiavana anao mi-souffre ka karaha an'igny. Anao exemple za, nisy nisy olo zay tany à Mada izy nipetraka takaikinay niaraka tamin'olo manam-bola izy fa lehilahy ty nanambady hafa nanambady reo mipetraka à Mayotte, lehilahy ty misy vady aman-janaka any à Mayotte mais izy olo misy vola akaikikaikin'ny président Mayotte zany akaikikaikin'ny comment izy zany ohatran'ny hoe chef-chef-n'ny gouvernement tsy haiko karakara an'igny. Basy izy ty nanano sipa ta madame zay nanano manaingo io tsara za miteny aminareo tsara manaingo io he! Niaraka tamin'igny izy. Izy niantoka manaingo io nividianana raha manaingo io nefany hofantrano par mois koa financement baba ah pare tsara pare fa manaingo ty mijaly fitiavana tsy ampy fitiavana tsy mahazo fitiavana zany fa defa vitan'ny kivolavola foana izy fa zay. Bon, niala an'iny amizay bôko manaingo tiky izy koa izy fa tsy nameno lehilahy ty fitiavana ilay mpanambola ty fitiavana izy mijaly nanano sipa hafa izy vola aminazy raha misy par mois izy mahazo vola be foana. Nanano lehilahy amizay bôko izy ty nanano lehilahy niaraka tamin'olo mabomabôty karaha an'igny olo tsisy asa zany hoe zany izy ohatran'ny hoe manefa an'le lehilahy. Niaraka reo de fitiavana bôko mety azony amin'io lehilahy io fa niaraka reo niaraka reo niaraka reo indray andro amizay tratran'ny lehilahy ty tratran'le lehilahy mpanambola zany manengy tiky niaraka amin'ny lehilahy io. Ino ma raha nataony? C'est fini. Anao fa naboeliny amin'ny trano izy fa tsy mandefa n'inon'ino aminao. Ino amizay raha nataon'ny lehilahy tiky nefena tiky, le lehilahy nefena iny? Za nambara fa tsy mila anao. Za izy fa tsy mila anao fa anao raha fa tsisy vola ka mbô inona no ilaiko anao. Any e, conséquence iny. Tsy haiko na azonareo ilay tiako hatongavana amin'izany. Fa presque misy manainga, misy olo miantoka anazy bakeo izy koa ndreo miantoka olo. Kanefa imaginer-reo nata anao tsy tratran'iny lehilahy miantoka anao iny face à face anao tratrany nanano nampirafy anazy na hoe nanano raha tsy tsy nanjary anazy nata anao tsy tratrany fa misy olo jaloux mahita anao iny anao miaina tsara anao mahazo vola bakeo anao mbô manao lehilahy hafa koa reo mihitsy ololo olona mikarikary tena hoe jirijiranonareo kamo mandeha mi-signale an'ny lehilahinao iny eh tsy haiko manembonao aty ato anie karan'zany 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 basy amizay c'est fini koa anao vao miaraka tratrandreo amin'iny nanano faute kely anao fa c'est fini c'est fini anao bakeo mihinana tainao basy aminjay zany mahatonga anakahy tsy de tsy de tiako raha aminakahy fa tsy de tiako loatra ambilao to za miaraka amin'ny pauvre mitovy aminakahy zay bakeo miaraka mitady de miaraka tafita exemple ameko anareo to Denise miaraka amin'ny Shyn Shyn tsy haiko Shyn Shyn ma sa Shyn ewa Denise Dinaizy fa tsy Denise ao Dinaizy miaraka amin'ny Shyn imaginenareo re tamin'ny tsy haiko misy sarindreo zany mbô kely mbô ta ere mitantara histoire-ndreo hoe karakory ma fifankahitandreo re mbô mbô mahia kely karaha takofafa zao ty re karakory nareo tsy ary nisaraka tsy karaha ino mpanakanto sasany reo donc relation ndreo fa naharitra niaraka nijaly donc reo iny za sûr niaraka nijaly fa reo tsy nifanambela mifanampy mifanohana jusque reo amin'ny place-ndreo zao ty ka karaha iny za sûr Shyn iny tsy olo mpana mpanambola za koa sûr fa Dinaizy iny tsy olo mpanambola fa reo iny samy pauvre tafiaro de samy nifanampy nifanohana teny foana na mafy ny ady na mafy na sarotra nifanohana teny foana de jusque reo tafita amizao tiky zao ty reo aya toko reo iny fa azo lazaina tafita foana fa fa normal zany fiainandreo. Karaha an'igny koa. Raha aminakahy hoa zany dia aleo miaraka amin'olo pauvre igny. Pauvre igny anie nareo afaka mifampikofika e. Afaka manano, afaka hoe atrika ty anao karaha ty e, zao projet-tsika. Izy koa projet igny ataonao tanjona, vandy. Io tsy maintsy ta- tsy maintsy azonao foana raha ilainao igny koa nataonao tanjona raha raiky, igny tsy maintsy tafitanao foana raha raha miezaka anao. Fa koa anao tsy hiezaka fa eo to, eo to de fa je t'aime, je t'aime, je t'aime eo to, tsisy raha vita. Fa mila mifanampy, tsy lehilahy raiky igny foana andeha hanampy anao fa anareo roa mihitsy mila mifanampy koa miaraka te ho tafita. Mba hitanao amizay bakeo anareo igny miaraka tafita bokeo amin'ny farany. Faran'igny. Raha aminakahy zany, par rapport ny hoe olo mana- miaraka amin'olo manam-bola sa hiaraka amin'olo pauvre, de aleo miaraka amin'olo pauvre. Iny anao ampy fitiavana, tsy mijaly fitiavana mais anareo afaka mia- mitady miaraka de miaraka tafita, miaraka mijaly de miaraka tafita, toy zay hiaraka amin'olo manam-bola nefa anao likilikeny, anao ndraiky anie omeny vola fa anao likilikeny, anao tsy mahazo fitiavana, karaha an'igny. Misofra bôko le anao. Ia koa ma le antsika zao ty mila fitiavana, fitiavana io raha ilaina amin'ny fiainana koa izy io manky. Tôko maromaro olo mitaraina aminay aketo ah zaho le ame vadiko vola karaha ty fa fitiavana le tsisy. Dikan'izany tsy normal matoa anao mitaraina amin'olo igny, tsy normal anao mila fitiavana, vola io zany fa ohatrany hoe tsy haiko. Tsy haiko filazana anazy fa karaha an'igny. Raha aminakahy le de zay e. Fa tsy haiko aminareo fa ataovinareo amin'ny commentaire. Fa presque bôko olo olo manaingy surtout manaingy amizao tiky, izy koa rehefa nahazo azy papa sauce igny fa mandeha manangy lehilahy hafa koa e. Eka manangy lehilahy hafa nefa tsy haindreo conséquence-n'igny après. Nata tsy vady nata tsy mahazo vadinao roa mahita anao karaha antiky fa olo mihitsy ndreo mandeha mitantara an'igny amin'ny amin'ny vadinao any hoe anao anao anie vadinao igny anie karaha ty olo fa te saboter io satria hitandreo anao igny miditra foana vola, anao mahazo raha jiaby anao sabotendreo. Basy ialana amin'igny baba, aleo fô miaraka amin'olo pauvre mitovy amin'ny tena e, iny mba miara tafita miala miaraka mijaly kely de miaraka tafita amin'ny farany, toy zay hiaraka amin'olo karaha an'iregny. Taovanao amizay ma tratrany io, anao tratrany le le mpanambolanao igny, hehe, tsisy raha azonao, tsisy raha azonao, tsisy vola azonao koa eo, fa c'est fini. Anao bôkeo amizay izy koa fa hitahitany jalôky na jômbinao anao igny tsisy vola, anao elany edy koa ne mandeha mitady olo misy vola hafa koa izy de eo anao kinkina be eo. Karahan'zay koragna. Fa tsy haiko ataovy amin'ny commentaire avis-nareo hoe hiaraka amin'olo mpanambola sa hiaraka amin'olo pauvre. Hiaraka amin'olo mpanambola nefa tsy mirespecte anao sa hiaraka amin'olo pauvre mahavita mirespecte anao amin'ny fitiavana. Ataovy amin'ny commentaire avis-nareo.